Natolotry ny ACM Radio anareo izao. Anjara mafaitra. Tantara indray miseho nosoratan'i Zoto. Ralala no Rakoto. Christophe Rabearimanana no Tsiky. Faly no Nathan. Rojo Ranaivoarisoa no Mioty. Iarimampionona no Voahangy. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika na Miarivony. Manatontosa Nanja Razafindrakoto. Andray, zao ve nareo mianaka vao tonga e? Manahirana mihitsy anie Rakoto ny miaraka miantsena amin'ity zanako vavy tokana ity e! Fa ahoana ry Voahangy a? Aiza ka! Tsena efa ho folo mahery nidiranay mbola tsy nahita an'izay nahafa-po azy ihany izy. Ka tsisy an'ilay maillot de bain deux pièces tena tiako eraky ny tsena ry papa a! Dia tsy nahazo izany ianao? Hum! Mioty indray ve ny tsy hanaiky hahazo eo aminao e? Ary nanahoana aloha ny ahy e? Ao anie ny papa ka! Andraso ange alaiko e! Ty! Ito! Tsara be ny maillot de bain an'i papa e! Jereo tsara! Tsara kosa izy izany a! Ah, tena tiako be ny lokony! Izany e! Ka ny zanakao mihitsy ange nisafidy an'io e! Oay, saika adinoko koa! Ty koa aloha ny solomason'i papa fiarovana amin'ny masoandro e! Sady nataoko Ray-Ban mihitsy ny marikany an! Aiza ty hoe, aiza ty hoe? Aiza ty hoe ry Mioty andramako anaovana kely e! Dia ahoana, ahoana? Metimety an, an? Ny tena mety e? An? Sa ahoana? Ao ka, ao tsara. Tena ao tsara Rakoto a! Beau gosse mihitsy ianao amin'izao. Tena mety amiko mihitsy ity ka! An, tena ilaiko mihitsy ity rehefa mitondra fiara rahampitso aho. Sady any Mahajanga koa anie mibaliaka be ny masoandro dia mila manao solomaso mihitsy e. Hum. Ie, fa dia maharitra hafiriana tokoa moa ry papa sy maman izany ny vacances-ntsika any Mahajanga? Iray volana mahery kely eo angamba e. Ka maninona moa raha tonga dia fenoina iray volana sy tapany Rakoto a? Hita ho'a ko. Aleo moa atao an'izay nolazain'i maman teo izay ry papa a. Amin'ny herintaona indray kosa ange tsika vao misy vacances e! Eny ary e! Nareo mianaka reto koa dia tena be hantahanta ery ka! Oe! Merci papa! Ao aloha ataoko bisous kely mihitsy papa. Ao ary. Mouah! Ohatran'ny efa tsy ho andriko ery izany hilalao ranomasina izany marina a! Hita ao ary maman-ko! Za aloha ataoko afa-po ranomasina mihitsy rehefa any e! Isan'andro tsika tsy maintsy makany amin'ny plage foana an! Aiza koa dia hoe isan'andro ry Mioty a! Fa maninona kosa e? Mba elanelanina ray andro kosa ry Mioty a! Ray andro mijery tanàna dia ny ampitso indray mba eny amin'ny plage e! Sa tsy mety ve izany chérie a? Mety mihitsy izany ka! Za zao mba te hijery an'izany lac sacré izany koa. Tsy maintsy mandeha any re tsika fa aza matahotra ianao e! Hitsangatsangana sy hanao vakansy ange no alehantsika any Mahajanga e! Hay e! Dia makany Antsanitia sy any Ankatsepo koa izany tsika ry Papa a! Eny akia ry zanako a! Aza matahotra ndry fa andehanantsika daholo rehefa toerana azo aleha sy mahafinaritra rehetra any Mahajanga e! Toa efa tsy andriko ery izany rahampitso maraina izany ko! Dia tsika telo mianaka irery izany ny ao anatin'ny BMW hamaky an'iny lalam-pirenena fahefatra iny a! Rotsirotsian'ny hira malefaka manambara fahasambarana. Ee, ok izay aloha ny resaka fa mandàna amboary ny valizinareo dia matory aloha fa amin'ny dimy maraina ange tsika dia miainga e! Marina mihitsy izany. Ka ahoana? Efa vonona ve nareo mianaka e? Efa tafiditra anaty fiara daholo re ny entanay e! Ny maillot de bain an'i maman kosa aloha sendra mba adino e! Zany indray ve no tsy hoentina ry mioty a! Inona fotsiny ny andehanana any raha tsy hilomano? Aa! Aza lozanareo mianaka mifanany any eo fa ndao handeha fa mazava ihany ny andro ka! Lasa izany tsika a! Ary manaova aloha maman ceinture fa may ny lamasinina androany a! Lainga an'izany Rakoto a! Mandehana moramora fa izay tonga soa ihany no arahabaina a! Humm! Dia veloma indray izany ry Arivo tsy foko ô! Ho tsarovako mazàna ilay salovanao. Aza malahelo fa afaka iray volana sy tapany ihany izay dia hiverina e! Zany an! Mandra-pihaona ry Arivo mirehatra jiro. Aza manadino ry Andohatanjona a! Fa angaha matory sady nareo mianaka e? Mifohaza raha hijery ny fidadahy sy kitapo ketsa sy manerinerina. Hay ve efa eto an-tampon'ny tampon-ketsa sahady tsika e? Hum. Tena tafatory aho marina. Fa mbola malalaka aloha Madagasikara an! Aleo aloha avoakako hisangy amin'izany rivotra mitsoka malefaka izany mihitsy ny tanako ka. Any indray izany hatsarany e! Jeren'i maman ange ny voloko raha tsy mikopakopaka sy ahondrahondran'ny rivotra ery e! Mahafinaritra ny miaina raha ohatran'izao foana ny fiainana a! Dia mahita tenenina mihitsy anie ity zanako vavy ity e! Dia gaga mihitsy aho Rakoto a! Ô ry maman a! Ahoana retsy a? Avoay any ivelany ny tanan'i maman havanana dia ny havia misafosafo ny lohan'i papa. Sendra matory eo ambony direction eo mantsy papako. Ohatran'izao ve ny tian-dry tenenina e? Ah, dia mahita atao mihitsy ianao ity ry miotika. Any indray e! Mahafatifaty be ny mahita anareo mivady amin'izao. Toy ny hoe ireny mpifankatia vao vita mariazy ireny dia handeha hanao volan-tantely hamakivaky lalan-davitra. Lasa poety ny zanakao Rakoto a! Hita wa! Toa efa tsy ho andriko ery koa izany. Izaho sy ilay tokan'ny foko. Manao ohatran'i papa sy maman ohatr'izao. Izy mitondra ny familiana dia izaho eo amin'ny devant. Dia ny zanakay ao aoriana mihinana chocolat. Ny takolany roa amin'io feno chocolat mitakosona ery. Fa angaha hono efa te hanambady sahady izany zanako vavy izany e? Eny hoa. Nefa anie dia tsy mbola hitako nitaritarika akory ny zanako aty chérie e! Sa efa misy any ry Mioty a? Efa misy any saingy. Saingy ahoana ry Mioty a? Saingy ohatran'ny tsy azoazoko ny toetrany e! Saro-piaro be izy. Eny e! Fa fidifidio ihany izay olona alaina vady anaka. Za ary ange fa saingy tsy navelany handeha aty Mahajanga e! Fa maninona hono ry Mioty? Ka sao dia lasan'olon-kafa aty hono aho ko. Bandy tsy matoky valera koa ny anao izany. Humm avelao any izany resaka izany ka. Tsy misy ankafizana ny hakanton'ny voary sy ny natiora ety an-dalana. Sady efa tonga eto Maevatanàna koa tsika dia aleo eto ny sakafo atoandro aloha. Na za koa aza izany efa tena noana be mihitsy ko. Ka ahoana? Voky tsara daholo ve nareo mianaka e? Oadray, ny ahy aloha efa plein mihitsy ny réservoir e. Ary chérie? Humm, za matahotra ny mandoa dia tsy nanao voky be ko. Hay, andao amin'izay ary tsika andeha, mbola vao misasaka rahateo koa ny lalana. Hay, andraso kely tokoa aloha ry papa fa mba hividy jus kely etsy aloha an. Oadray, dia mba hitondray kely labiera kanety koa nge ary Mioty a! Tena mafana be loatra izy izany ko. Ok, vetivety fotsiny ary aho an! Aza dia misotro labiera betsaka eo ianao Rakoto an! Mbola lavitra anie ny lalana e! Iza no hitondra fiara raha mamo eo ianao? Na tsy misy mamo izany io akia chérie a! Sady mioty koa anie mahay mitondra fiara e! Kalamina fotsiny ndry! Izay aho dia tonga, andao amin'izay ary andeha e! Andao ary e! Mba asio récréation kely Rakoto rehefa eny Ankarafantsika eny a! Ie, sady tsara be ny maka sary eo Ankarafantsika a! Eny re, atao daholo anie ny sitraponareo mianaka. Merci papa! Mioty a! Mioty ô! Ahoana izay ry papa? Fa misy inona Rakoto a? Aa tsy misy n'inon'inona izany e! Ao ange mba eto kely indray aloha ity fiara ity ry Mioty fa ohatran'ny reraka be aho izany e! Eo ary e! Fa izao tsika ry Papa? Efa ety an-tampon'ny Berivotra tsika ka! 60 kilometatra ange dia tonga e! Eny tokoa, izay vao tadidiko! Afaka amin'ity fiakaran'i Berivotra ity izany tsika dia mahatazana ny tanànan'i Mahajanga e! Dia sasao tsara aloha ny tarehin-dry ry Mioty a! Sao matory eo mantsy ka hanao accident eo ko! Hihi! Aza matahotra kosa ianao fa hainy io e! Sao heverinao fa androany ary izy vao nitondra fiara e! Hita ho ary Papa! Moramora ihany ry Mioty a! Camion be anie iny e! Ny maman koa izany tsy! Lalana malalaka be io dia matahotahotra eo! Ao, itsao andeha mafimafy ry Mioty a! Azony amin'io quatrième io ny vitesse dia aza mangalatra fotsiny rehefa miditra fiolanana! Io ny jiron'i Mahajanga ry Papa fa tazana a! Handray izato bikany rehefa atao tazan-davitra e! Toy ny tendrombohitra voadidina jiro kely mitsilopilopy. Mahafinaritra an! Ny fiara hoentina ry mioty fa tsy laozana mandefa vinany eo a! Aleo hodorako mihitsy ny fiara amin'ity lalana mahitsy be ity fa mainka ho eny amin'ny bord hihinana masikita ako! Andao amin'izay ry papa sy maman hiverina hilomano fa efa lefiny izay ny sakafo a! Tsara kosa le laoka teo Rakoto an! Ewa basy! Tamin'azy tsara mihitsy ka! Inona moa ty anaran'le laokantsika teo e? Filao frite maman eh! Trondro izany ny anarany any amintsika dia filao ny anarany rehefa aty Mahajanga? Fa angaha moa tsy rehefa trondro dia trondro e! Ka samy manana ny fomba fiteniny isaky ny faritany anie ry maman e! Ary andao amin'izay hidina hilomano ka! Laozanareo mianaka mitatasiaka eo fotsiny. Lasa ary efa tsy handeha nareo a! Aa andraso aho Rakoto a! Dray, ary lasa nahery anie izany onjan-dranomasina izany e! Hazomy ny tanako Rakoto a! Ary aza mandeha any amin'ny lalina any ianao ka! Ny tendanao aza tsy difotra akory. Tsy tonga eny amin'ny lalindalina izy ry papa a! Ô Rakoto a! Fa ho entinao aiza ary aho? Aza dia manao sary ratsy eo ianao Rakoto a! Ndao mama a! Andeha hiakatra anie izaho e! Hay ve ianao ity ry Voahangy dia saro-tahotra be ohatr'izao? Rano be mangeniheny io ve tsy hampatahotra aminao e? Mampiomehy ahy mihitsy nareo ireto ry papa sy maman ka! Marina moa! Aleo amin'izay hilomano fa tsy jeren'i maman tsara ange fa hanao atletika aho izao e! Aza dia mandeha any ampovoany be any re ry Mioty a! Vonjeo! Vonjeo aho papa! O Rakoto a! Vonjeo fa nilentika Mioty! Maty ny zanako marina! Ary lasa any ampovoany be any izy izany e! Izaho koa anie tsy mahay milomano akory e! Inona no atao e? Mioty a! Papa! Mioty! Maman! Oadray marina! Tena nilentika ilay tovovavy. Aleo vonjeko haingana aloha e! Efa nisy nanavotra Rakoto a! Maty ve sa velona ny zanako e? Ampio ahy hibata azy ireo olona! Haingankaingana nareo e! Ampio izy a! Mioty a! Dia ilaozanao sahady ve izay e? Aa! Mbola tsy maty izany izy e! Mialà aloha nareo, aleo ataoko toha-bava aloha. Efa velona ny zanako Rakoto a! Misaotra anao Andriamanitra ô! Mioty a! Efa tsy maninona ve ianao e? Aa, tsy misy tokony hatahorana intsony ny aminy ka! Izy koa ange tsy nahatelina rano firy e! Torana amin'ny fahatairana fotsiny izy io. Fa naninona teo? Tonia tsara aloha ianao e. Zay e! Nilentika tao anaty rano ianao teo a! Aha! Ka ahoana? Efa tsy maninona intsony ry? Ie, efa tsy dia maninona ka. Fa ianao moa no iza? Iza nanavotra anao teo ry Mioty a? Dia misaotra betsaka anao ry tovolahy a! Raha tsy nisy anao angamba dia maty ny zanakay. Tsy misy tokony hisaorana izany e! Jesoa Kristy aza nafoy ny ainy mba hanavotana an'izao tontolo izao. Tsara saina sy malemy fanahy loatra ianao ry tovolahy. Fa iza moa ny anaranao raha tsy mahadiso? Tsiky ny aina. Fa ataovy fotsiny hoe Tsiky e! Faly mahafantatra an'i Tsiky dia mbola mamerina fisaorana be dia be ihany se a! Misaotra betsaka ry Tsiky a! Mioty aloha ny anarako e! Dia izy no Rakoto dadako, dia izy kosa ny reniko, Voahangy ny anarany. Ie, izay mivady no ray sy reny niteraka Mioty ry Tsiky a! Zany an! Dia faly mahafantatra anareo telo mianaka koa aho zany e! Fa natahotra ny tsy ho zanako mihitsy Mioty a! Fa ahoana ry Tsiky? Ka ny endrikao mihitsy ange no nafindra teny aminy e! Zarazara mateza dinihana. Ny saokany iray vorivory toy ny coco an'i Mahajanga. Ny orona kosa lavalava toy ny kidan'i Port Bergé. Mba mahita tenenina koa Tsiky ty ka! Hita ho ary mioty a! Fa inona koa izany kidy izany ry Tsiky a? Hay marina moa nareo ka mpiala sasatra eto Mahajanga e! Ie, vao tonga omaly hariva mihitsy izay io. Zany ô! Fa inona hoa ry Tsiky izany kidy izany a? Hay ve e! Akondro akia izany a! Kida no fiantson'ny sakalava ny akondro. Humm! Dia lazainao ohatran'ny akondro izany ny orinay? Mba vazivazy fotsiny re izany e! Kay! Maharary ange izany tsongonao izany ry Mioty e! Ataovy ihany ka! Mbola vao mainka ary ataoko marary noho izany raha mbola mananihany eo ihany ianao ry Tsiky. Ray izany fihaikotiny e! Eo ary re fa tsy hanao intsony aho e! Saingy. Saingy ahoana indray izao? Saingy ny nampiavaka anao tamin'ny mamanao fotsiny an, dia ireo fandaingana roa marivorivo mandravaka ny tarehinao. Izany? Ravahan'io tandrakely manintona ny maso eo amin'ny takolakao havanana io. Izany ve ry Tsiky? Sambany tamin'ny fiainako no nisy tovolahy nanakanto ny endriko ohatran'izany. Fa dia kanto fotsiny ianao e! Fa inona koa nefany? Lafatra sady fanaperana mihitsy e! Ao aminao daholo no mivondrona ny fahatsarana rehetra. Ay e! Avelanay eo aloha nareo roa kely fa andehandeha kely izay mivady a! Izany mihitsy! Andeha mba hijery an'izany cirque rouge izany izay. Mandehana ary fa tsy maninona e! Miandry anareo eto ihany zany zay tsiky ry papa sy maman a! Hendre tsara an! Fa ahoana ry Tsiky? Ahoana izay ry Mioty? Mba te hahafantatra ny fiainanao aho za ry Tsiky a! Ny fiainako? Ny inona mikasika momba ny fiainako ary no tianao ho fantatra e? Ah, ohatra hoe mbola mianatra ve ianao sa efa miasa? Efa manambady koa ve sa. Azafady aloha raha bebe fanontaniana e. Hay ve izany e. Mbola mpianatra aloha izao e. Cinquième année aty amin'ny oniversite any Mahajanga aho. Hay! Mianatra fotsiny aho no eto e, fa any Antananarivo any ny fiavianay. Tsy mbola manambady aho fa. eo am-pitadiavana kosa. Ary olona toa anao izao no tiako ho ravako ny tokantranoko ry Mioty a! An? Olona toa ahy hoe? Fa maninona no olona toa ahy ry Tsiky? Ny olona toa anao izao no mendrika ho andry iankinana eo amin'ny fiainana ry Mioty a! Na dia vao fotoana fohy fotsiny aza no nahitako anao dia. Dia ahoana ry Tsiky? Dia efa hitako teo amin'ny masonao ny soratra hoe tiako ianao. Tsiky a! Sao mba maika loatra ianao e? Maika nefa tsy tara ry Mioty a! Diso ve aho ry Mioty raha hiteny hoe sambatra aho raha ianao no vadiko rahatrizay? An? Ianao no tiako hiaraka amiko hanorina an'ilay vohitra iray feno fahasambarana tsy manam-piafarana. Eny, ianao no iriko hanangana an'ilay fianakaviana sambatra lavitry ny fahoriana. Tsiky a! Babonao tsy afa-manoatra intsony ny foko na dia vao fotoana fohy aza no nahitako anao. Dia tsy afaky ny handà ny fangatahanao ny fitiavako. Marina ve izany ry Mioty? Iny irika nomeko anao iny ny porofo tsy ho hay hadinoina mandrakizay ry Tsiky a! Mba fantatrao moa ry Mioty ny mampiavaka an-dry tamin'ny vehivavy rehetra fantatro? Humm, tsy fantatro fa ahoana? Mbola tsy hitako akory ianao dia efa tiako ry Mioty a! Ahoana koa izany? Efa ela no azoko sary tao an-tsaiko ny endrikao mambabo ny foko. Hay! Tia anao tsy misy fihatsaram-belatsihy aho. Za koa tia anao tsy misy fanenenana ry Tsiky malalako a. Mioty. Azony mafy ary Tsiky fa sao lasan'ny ranomasina any ah. Efa hay ianao ka tsy avelako ho setrasetrain'ny natiora izao fitiavantsika vao nitorotoronina izao e! Fihiny mafy mihitsy aho ka! Tsy nisangy ange hono io ranomasina io e! Jereo ary ny nahazo anà tamin'iny ko! Aza matahotra ndry e! Raha mbola velona koa ny aiko ary mbola mitepo ny foko dia tsy misy haharombaka anao eto am-pelatanako. Eny fa na dia izao tontolo izao aza no hitambatra Ho iray, ho fahavalontsika dia hiady hatramin'ny farany aho. Izany ve ry Tsiky? Izany. Toa satriko hambara ho ren'izao tontolo izao ry Tsiky fa mifankatia tsika an. Izany ô! Ie. Hum, ndao amin'izay tsika ry Tsiky hiakatra any hanao bain de soleil ka. Efa manomboka mangatsiaka koa nge izany rano izany e. Ndao ary e! Dry, ary sary inona ity amboarinao eto amin'ny torapasika ity? Io ko! Ary toa sary fo? Ie! Io ny sarin'ny fontsika ry Tsika a! Io ny fo iray nanambatra ny fitiavantsika. Finge e! Etsy tantano ny tanako dia andao tsika hiara-petraka ao anatin'ity sary fo ity. Sary fo iray nanjary fonenan'olon-droa mifampitositosy mifamihina eo amoron-dranomasin'i Mahajanga. Tsiky ô! Afaka mba miondana eo an-trandranao ve ny lohako? Tsy maninona ka. Misaotra. Endrey izany fahasambarako mamihina anao ry Mioty. Sambany teo amin'ny fiainako no nisy tovovavy niondana teo an-tratrako ny lohany. Ny volony amin'izany asa hondrahondran'ny rivotra manafosafo ny tarehiko. Ny vatany iray manontolo no mitambesatra eto amin'ny foko. Manonofy ve aho sa. Eh oh! Ary inona ary no maha lasa-mborona antsika e? Tsy izany ry Mioty fa variana mahita ny fahaizan'ny Nahary namorona an'ity ranomasimbe tsy mety ritra mandrakizay ity e! Ie. Tena mahay tokoa aloha ny mpamorona an'izao voary taza-maso rehetra izao e! Mahay satria tao anatin'io ranomasina io no nataony ny antsa sy ianao. Toa tsy mampino e! Izao no atao hoe anjara sy lahatra ry Mioty a! Fa angaha tsika mino ny fisian'ny anjara sy lahatra? Ie. Mino aho satria taty Mahajanga no nandaharan'Andriamanitra ny lahatra hihaonantsika. Mbola mino koa aho satria ianao no anjara natolony ho ahy eo amin'ny fiainako. Resinao tanteraka ary tsika. Tsy. manan-ko lazaina intsony manoloana ny fahaizanao mandaha-teny. Mino anefa fa tsy ho toko fitaka ireny nolazainao tamiko ireny an! Tsy mahay mamitaka olona ry Loky a! Lasanao ambongady ny fitiavako rehetra. Meteza ho tiaviko izany havako izany. Tsara kosa Rakoto ilay toerana nalehantsika teo an! Sa ahoana hozy ianao? Aa, tena nahafinaritra mihitsy ka! Ilay nisaika teo amin'ilay loharano kely nikoriana aza no tena nankafiziko mihitsy ko! Tiako ery! O Rakoto a! Jerenao anie e! Fa misy inona e? Ka tsy i Tsiky sy Mioty ka! Marina tsy misy zavatra hafahafa amin'izy roa ireto an! Ee, efa lasa lavitra loatra koa anie ny sainao izany e! Mpinamana ohatran'ny mpinamana rehetra ihany ireo. Mpinamana ve Rakoto dia hifamipihana ohatran'izao a! Variana ery anie nareo roa kely izany e! Hay tonga sahady papa sy maman! Andray, izay ve dia hoe sahady kosa e! Masoandro azy ry efa kely sisa dia ho atelin'ny ranomasina ko! Nahafinaritra ve ny tany amin'ny cirque rouge tany ry dada sy neny mioty a! Ohatran'ireny angamba izany hoe any am-paradisako! Nahafinaritra be mihitsy! Ianao koa dia mba mahita lazaina! Hita avy izany ko! Ary ampirimo an'izay ny entana dia andao ndeha hody e! Sao tratra hariva be aty tsika! Sa, oadray! Sady niantso ahy teo koa ilay namako fa hifanao fotoana eny amin'ny bord izay rehefa avy eo a! Mandàna atero any anaty fiara ireo entana ireo ry Mioty a! Dia tonga dia velomy ny fiara fa ho avy izay. Andraso vetivety eo aloha ary tsika a! Eny ary e! Iza koa ary izany miantso ahy izany e? Tena ilay namako ity. Allô! Ie! Aa efa ho avy mihitsy izay e! Eo amin'ny devant banque centrale ny fotoana? Hay! Afaka fefak'adiny izay dia tonga any e! Fa ahoana hono Rakoto a? Za andao andeha haingana fa eo amin'ny devant banque centrale hono ny fotoana dia andeha hiaraka hisakafo any amin'ny restaurant tsika. Lasa aloha izay fa veloma ry tsika a! Ka. Dia mbola mamerina fisaorana ihany ry tsika, somary maimaika izay. Mandra-peo ny se! Tena lasa tokoa izy marina. Dia ahoana Mioty? Ary ho aiza indray ianao ry Mioty a? Hanao veloma an'i Tsiky vetivety ako o! Andao miakara ao anaty fiara fa maika be tsika e! Efa nataonay veloma izy. Ary inona ity mampihenahena an-dry eo fotsiny e? Maika hamonjy fotoana amin'olona ange tsika e! Ka vetivety fotsiny ange e! Amin'ny manaraka nareo miresaka fa miakara ry Mioty a! Ho tara fotoana eo ihany marina. Ao, lasa isika. Tena lasa. Tsy tratrako intsony marina ny fiarany. Dia ahoana izany? Aiza indray no ahitako anao ry Mioty? Ah! Na ny laharana finday aza tsy mbola nifanome akory izay. Ahoana ny fomba hitadiavako anao amin'ity Mahajanga midadasika be ity? Dia ho sanatria ve ka ho fitiavana serana toy ny zavona maraina ny fitiavantsika e? Tsy maintsy hataoko izay fomba ahitako anao e! Na tsy hianatra aza fa hitady anao fotsiny mandra-pahitako anao. Toa tsy ho haiko ny Hivelona lavitra anao ry Mioty. Malahelo anao ary tsika. Dimy andro izay no tsy nifankahita tsika. Toa tsy ho voafafa ato an-tsaiko ny aminao manontolo. Ireo sangisangintsika tety amoron-dranomasina. Tsika roa ilay nifampitositoso teto ambonin'ny torapasika. Izaho ilay niondana tsy nisy ahiahy teo an-tratranao. Ny sandrinao nisakambina tamim-pahatsorana. Ny felatananao nanafosafo ny voloko sy ny takolako. Teto amin'ity torapasika ity mihitsy izahay niara-nipetraka tao anatin'ilay sary fo. Naveziveziko teny rehetra teny ihany ny masoko sendra mba ho hitako ianao saingy indrisy. Mba mitady ahy koa ve ianao izay ry Tsiky e? Mba sahiran-tsaina toa ahy koa ve ianao sa efa nanadino ahy tanteraka? Ary ireo toky sy dina nifanomezantsika teto amoron-dranomasina indray nahoana? Mino aho fa mba mijaly toa ahy koa ianao any amin'izao fotoana izao. Tsiky a! Raha mba fantatrao mantsy fa latsaka ny ranomasoko amin'izao fotoana izao a! Reko raha ny molotro hanamafy ny ranomaso ao amin'ny takolako. Herinandro izay aho nivezivezy eraky Mahajanga nitady an'i Mioty. Herinandro koa aho izay no tsy nandeha nianatra. Ny fanadinana anefa ity efa amin'ny latsinainy izao. Tapaka ny hevitro e. Raha tsy hitako anio hariva ianao ry Mioty dia miala tsiny aminao aho. Ampy angamba izay fotoana laniko nitadiavako anao izay. Nanomboka tamin'ny latsinainy maraina aho nitady anao, asabotsy hariva amin'ny fito izao, na le fofonao nampipararetra ny fanahiko aza tsy mbola henoko niserana teo amin'ny oroko akory. Oay! Ary be olona be koa ety amin'ny port izany an! Ny asiana ny tongotra ary ity ila tsy izy. Ah! Io kosa misy toerana malalaka azo ipetrahana ka. Ah! Aleo haka aina eto aloha ka. Dia aiza ho aiza ato anatin'ireto vahoaka maro be ireto ianao izao ry Mody? Mba aiza ary izao tsika e? Dia tsy mba mandehandeha mitady ahy ety amin'ny port ety ve izy e? Dia ho sanatria ve ka. Tsia, tsy hanary toky izany aho e. Mino aho fa. Try. Ary inona koa no mahazo an'io tovolahy mipetraka etsy izany? Ny olona rehetra mitodika miantsinanana daholo mipetraka an! Izy irery no mitodika miankandrefana. Ary lasa saina be ange izy izany e! Atrakany ny lohany dia eny amin'ny lanitra miravaka diavolana fenomanana ny banjininy. Ary misy malalaka ny toerana eo akaikin'izany an! Aleo rangahy ho eny no hipetraka an! Zay e! Jereo ity izy raha taitra mihitsy. Toa tsy hitany akory aza izaho mipetraka eto akaikiny eto ko. Ary toa miteny irery ange izy izany e! Aleo eo ianao izay lazainy e! Eny ry malalako, veloma sy masina ianao. Tsy natao antsika angamba ny hiara-dalana mandrakizay hanorina an'ilay vohitra feno fahasambarana tsy manam-piafarana. Tsy ho adinoko mandrakizay ianao ry Mioty a! Veloma tsy manadino no hery volam-piomanana, i Tsiky tia azy foana. Mioty hoe e! Oadray marina! Tsiky! Ie, tena izy tokoa ity! Hitako ihany lahy ianao! Mi, mi, mioty malalako! Tsiky a! Fa taiza foana re ianao e? Nitady anao foana rahavako. Herinandro izay no nivezivezy nikaroka anao eraky Mahajanga. Za koa anie ry Tsiky ka nitady anao foana e! Fihino mafy eo an-tratranao ary Tsiky a! Dia tsy ary ho fihiniko izany malalako izany e! te hiala eto anilanao intsony ary Tsiky a! Satriko ho laniana eto anilanao ny androko rehetra. Eny fa na ny ampahan-tsegodra iainako aza, tsy foiko ho very fa ho atokako anao irery ihany. Izany ve ry Mioty? Tsiky a! Tsy haiko intsony hoe ahoana ny fomba hilazako ny fitiavako aminao. Mioty a! Toa tiako ho ahy irery ihany ianao ka tsy ho foiko ho an'olon-kafa. Na ilay molotrao mitsiky na ny feonao mitafa. Tsiky a! Tena tiako ianao, tia anao loatra aho. Resinao tanteraka ary Mioty a! Fa hono ary Mioty a! Ahoana akia izay ry Tsiky malalako? Fa aiza ry dada sy neny ry no ndry irery no nankaty amin'ny bord? Niaraka teo ihany izahay ka! Fa mipetrapetraka ery amin'ny baobab ery angamba ry zareo. Hay, ka tsy tokony mba hiarahaba azy ireo eny ve tsika sa. Andao ary e! Mitsangàna ary dia andao hanatona eny e! Ndao ary ko! Tsiky ô! Ahoana akia? Sakambino aho ka! Ka sao dia manahirana amin'ireo ray aman-dreninao ko? Humm, tsy maninona izany re izy e! Za koa ange efa mba olon-dehibe ihany e! Etsy arosaka ambiniko izany malalako izany e! Ndao. O Rakoto a! Ahoana izay chérie? Fa tsy i Tsiky sy Mioty ve ireto mifampisakambina manantona antsika ireto e? Tena izy tokoa ireo a! Marina Rakoto raha tsy miaraka izy roa ireto a! Hum, aleo aloha hodiana tsy mahafantatra n'inon'inona ka. Tsy ho lazainy amintsika eo ihany ve ny zava-miafina e? Ary mangina amin'izay ianao efa akaiky izy e. Nahoana Dada sy Neny mioty? Salama tsara fa misaotra. Salama tsara ry se a! Fa taiza foana no elaela tsy hita e? Teo foana fa sahirana nitady anareo e! Adray, fa nitady anay ahoana se? Ka tsika le nisaraka tany am plage iny ange dia nikaroka anareo eraky Mahajanga aho fa tsy nahita e! Fa nga tsy natoron'i Mioty an'se kosa ny hotely ipetrahanay e! Ka nareo ange maika be tamin'iny e! Vao saika hanoro ny toerana ipetrahantsika amintsika aho dia bedin'i Papa fa hoe maika maika foana hono tamin'iny. Dia na ny laharan'ny finday kosa aza ve dia tsy nomenao azy akory e! Ka efa hoe tsy nisy fotoana niresahanay intsony ange tamin'iny e! Dia ilana tsiny be dia be aminareo roa kely izany e! Ny amin'ny manaraka no tsy atao intsony. Ka dia efa izao izany dia efa omeo an'i Tsiky ny laharan'ny finday anao ry Mioty a! Efa nomeny ahy re ry Dada Mioty fa misaotra betsaka a! Ka ho marik'izao fifankahitantsika izao izany dia ndao tsika hiaraka hiala hetaheta kely e! Sa ahoana Rakoto? Eny hoa, marina mihitsy izany e! Dia aiza izany tsika izao ny handeha? Aleo ery hamaman'i Nana ihany e! Sady ny azy tsara ny masikita sy ny pakopako a! Dia asiana tonona kokoa ka! Eny akia! Oe! Eny ary e! Marik'izao fiarahana sy fihaonana aty Mahajanga izao dia faly izay ry Tsiky miaraka miala hetaheta kely amin'ny sehatra. Za koa faly nahita anareo e! Mahafinaritra ny fiarahana e! Ka izao, inona ny zava-pisotro sotroin'i se ary e? Ny azy mianaka mantsy ange efa fantatro e! Fraîche nen'ireo. Ie, ny ahy aloha fraîche ihany fa ny an'i maman no asa e! Hum, dia efa fraîche koa izany ny ahy atao e! Aleo mba mitovy ny anay mianaka. Hoe, merci Atao maman! mitovy izany ny azy mianaka. Maninona koa moa raha atao mitovy ny antsika se ry Tsika an? Tsy maninona ka! Mety daholo izay rehetra atao e! Ka ahoana, amin'le mafana sa le mangatsiatsiaka ary e? Ka izay fantatr'i Dada mioty fa mety atao e! Eny ary e! Aleo atao amin'le mafapana dia mba mafana torak'izany koa ny fiarahantsika androany e! Azafady Mama Nana a! Mba hanaovana masikita 50 isa dia akoho atono telo, dia pakopako folo, zava-pisotro fresh roa dia J&B iray e! Dia asiana lasary manga koa Mama Nana a! Reo ary e! Samia mazoto homana doly. Humm aza misalasala ry tsika a! Ie, misaotra betsaka fa dia tena tsy hisalasala tokoa moa izany ko. Ao ary e! Akaro ny vera dia asiana tsinontsinona. Ao! Mahafinaritra ny vakansy e! Oee! Eny ary e! Ka sady mihinana sy misotro isika no miresaka ry tsika. Mba saika hanontany an'i Siam raha mba mety an! Tsy maninona ka! Ho ento ny fanontanian'i Dada Mioty e! Hono hoa, aiza ho aiza eto Mahajanga nareo no mipetraka? Hay! Eny Mahajanga be eny aho no mipetraka ka! Eo akaikin'ny garage administratif. Garage administratif? Ie, le eo ampitan'ny score io e! Hay ve e! Hay hitako io ka! Fa nga moa se mipetra-drery zany no. Ie, mianatra ange aho no ataoko aty e! Cinquième année eny amin'ny oniversite aho zao. Humm! Dia aiza ireo ray aman-drenin'i se zany ka? Any Antananarivo ka! Eny Itaosy ange ny tanindrazanay e! Ka zay koa anie avy any Itaosy e! Zany ve? Humm! Dia aiza ho aiza eny nareo raha tsy mahadiso? Ao Abehentsy izay no mipetraka. Ary tsika, aiza eny Itaosy mipetraka? Eny Andohatanjona eny. Hay! Fa mba iza kay ny anaran'ny ray aman-drenin'i Tsira tsy mahadiso? Na hoe ny anaran'ny fianakaviana mety hahafantarana anareo fotsiny aza tsy maninona. Asa raha efa henokenonareo le antsoina hoe Dada Zily sy Razafiarisoa e! Reo no dadabe sy bebeako. Dada Zily? I Rakotoarimanana Gilbert? Ie! Fa ahoana no nahafantaran. Ka io dadabe anareo io anie no nanome tany hanaovanay trano e! Zany a! Dadabe Zily? Le rangahy tsara fanahy be iny ve zany ry papa? Eny e! Ka dadabe antsika anie hono i e! Ah! Sambatra ianao ry Tsiky manana dadabe tsara fanahy ohatrin'iny an! Fa avadika indray aloha ny resaka ry Tsiky a! Avadio ary e! Ary ahoana marina moa ny fifandraisanareo sy Mioty reto e? Ny fifandraisanay sy Mioty ka. Zay laozanareo mifampijery eo fotsiny e! Zay anie ka efa tanora talohanareo e! Tsy hatory voanjo iadiana tsony. Teneno ry Tsiky a! Eny e! Efa resaka vaky moa izy ity ka tsy ilaina intsony angamba ny afinafina. Eto anatrehanareo mivady no aleo aloha asiako jus de risque kely fa ohatran'ny tsy mahasokatra izany vavako izany ka. Teneno haingana morontsika a! Humm, ka zao ary e! Ambarako ampahabemaso aminareo mivady fa mifankatia izay sy mioty. Tiako izy ary manana faniriana ny hampakatra azy ho ravako ny tokantranoko rahatrizay. Humm! Dia ahoana izany ry Mioty? Mifankatia tokoa izay ry maman sy papa a! Izaho koa tia an'i Tsiky rahateo. Tiako tena tiako izy. Sady izy koa ange ilay tokana nisafidiako e! Eny e! Inoako angamba fa efa samy lehibe nareo roa ka tsy ho azo sakanana an'izany fanirianareo izany. Ny hany hafatray ray aman-dreny dia izao an, mahaiza mifankatia, ary ataovy ho reharehan'ny fiarahamonina sy ny fianakaviana izao fifankatiavanareo izao. Mahaiza mitondra tena sy mitia am-pahendrena e! Tena marina mihitsy izany tenin-drainareo izany. Dia misaotra betsaka ry papa sy maman a! Aza matahotra nareo fa mifankatia amin'ny fitiavana madio tokoa izay sy tsika. Sa ahoana ry tsika? Izany tokoa ry izy mivady a! Vao vita ny fianarako amin'io volana ambony io an, dia hiakatra any Antananarivo aho hanome voninahitra anareo mivady e! Izany hoe. Izany hoe ho avy izahay hiseho sy hangataka mioty any aminareo. Tena faly be aho amin'izany. Dia aza ela ilay andro malaza fa efa te hitaiza zafikely koa izay an! Ka lahy hono sa vavy no tian'i maman mioty e? Humm izay tonga eo re anaka dia tiako daholo a! Na kambana mianadahy aza vao maika tena tiako mihitsy. Dia iza hono no atao anarany raha kambana mianadahy ry maman? Humm ny lahy atao hoe Manjaka dia ny vavy Nasoavina. Ianao ty koa ry Voahangy dia efa manonofy eo sahady a! Aleo taperina ireto masikita ireto dia andeha hody tsika e! Efa alina rahateo koa ny andro. Aiza ihany ary mioty? Efa dila dimy minitra ny fotoananay. Ay, iny kosa ihany ka. Andray izato bikany. Hum. Hita mihitsy hoe tovovavy haingon'Iarivo. Meva, kanto, lafatra e! Tony angamba ilay antsoina hoe fanaperana. Jereo ange izato famindrana e! Mijadojadona toy ny tsy miteha-tany. Marina raha anjely mihanahana raha resy an'itony e! Bonjour Tsiky. Bonjour. Salama tsara ndry? Mouah. Efa ela be angaha ianao no niandry ahy teto? Ie, efa elaela ihany. Azafady ary tamin'ny fahatarana e! Tsy tezitra an! Tsisy tsiny akia. Izay tia ange hono mahandry e! Hay! Ndao amin'izay ary tsika handeha e! Fa ho aiza marina tokoa aloha tsika e? Aleo aloha tsy mankeny amin'ny bar androany fa mitady toeran-kafa indray ka. Ndao ary ho eny amin'ny jardin d'amour e! Sady eny koa mahafinaritra sy milamina. Ok, ndao ary. Sady tsika ho ary tsika izao tsy mbola nampiaraka teny mihitsy e! Hum, ka ahoana? Andeha posintsika sa andeha tongotra moramora? Hum, aleo mandeha tongotra ka. Amin'izay koa mba hitan'ny olona tsika. Ianao ty koa mba mampihomehy e! Posy! Mba ento kely eny amin'ny jardin d'amour nge zay azafady e! Tsika. Ahoana akia ry Mioty? Rahoviana kay tsika vao hiaina am-pahasambarana ohatran'izao foana e? Afaka fotoana fohy akia. Tsy maintsy ho avy le andro iray hiadanantsika finaritra fa mahareta kely e! Jerenao ange e! Tia vola Mahajanga, ravahan'ny dobo-konja Mahamanina sy ny hakanton'ny moron-dranomasina haingon'ireo voanio tanora maitso ravina. Ny rivo-dranomasina rehefa mody masoandro fanalavizanan'ireo trotraky ny asa sy ny dia avy lavitra. Ny toeram-pilomanosana indray fitositosian'ny mpifankatia miaraka amin'ny sangin'ny onja vaventy. Avy eo mifampitolona ery ambony torapasika. Toa adinony avokoa ny fijaliana, ny hazakazaky ny fiainana. Toa tsy tsaroany intsony ireo olana maro misy eto an-tany. Revo mianoka fitia tonga lafatra izy ireo. Mampanadino an'Iarivo ny haitraitra Mahajanga ary tsika. Mitady ho lasa poète ange ianao izany ry Mioty e! Ie, mpanakanto aho rehefa eto anilanao. Dia tsy maintsy hiverina any Antananarivo tokoa moa izany nareo rahampitso ry Mioty e? Hum, tsy maintsy mandeha. I papa sy maman koa mantsy efa hiditra hiasa amin'ny latsinainy izao. Eh! Dia andao asa ady izany le malalako. Manam-petra tokoa ny fotoana e! Hisara-toerana indray izany tsika roa ry Mody. Eny ry vololon'ny aiko. Ny masontsika no tsy mifanatrika fa ny fanahintsika kosa afatotry ny kofehy volamena ny fitiavana ka tsy mahay mifanadino. Zany an! Tsy fantatro hoe aiza no misy ny fontsika, ao anatin'ny tratranao sa ato amin'ny ahy? Ny vatako no tsy hitanao fa ny fo amam-panahiko dia eo am-pofonao mandrakariva. Zany an! Tsiky an! Tsoriko aminao fa folaka ny safidiko, tapaka ny hevitro ka hanorim-pahasambarana ao aminao ny foko feno fitiavana. Atao toy ny voly ala mitahady ny fitiavantsika ka aina ny fetra. Ny fitiavanao no otrika ny hivelomako sy miantoka ny fahasalamako ry Mody a! Fitia lalim-paka no miorina ao am-pontsika ka tsy lavon'ny rivo-doza ny rendrarendra, tsy mahalava lela ny angadin'ny mpialona. Ny fitiavanao ny solika sy herinaratra mampandeha mily ny fiainako ka aza asiana fahatapahana fa mahafaty ahy. Ianao no jiron'ny foko ry Tsiky a! Ianao no fanilon'ny fitiavako. Raha ilaozanao ny androko dia maizim-pito mitatao vovonana. Ny foko kely mitempo dia feno fitiavana anao ka tsy hombolon-kafa intsony. Tanàna hafa ankoatr'izao hita maso izao ny fonenantsika ary Vohitra feno fitiavana sy fahasambarana ny miandry antsika. Mioty a! Ahoana izay rahavako? Ohatry ny tsy andriko akia le fotoana ray amborahako aminao an'le voady masina eo ambony alitara manao hoe za Tsiky ny aina fanomezantsoa dia mandray an'i Miotisoa Laurence ho vadiko mandrakizay. Toa azoko sary ao an'eritreritra sahady isika roa aty amorontsiraka, miara-misangy onjan-dranomasina, miaraka mijery ny filentiky ny masoandro eny am-paravodilanitry ny ranomasina manjepizepy. Toa efa iainako sahady ilay tsika roa irery ao anaty fiara hamakivaky lalan-davitra no vola tantely mahafinaritra. Asa raha efa azonao sary ao an-tsaina? Isika roa miaraka mampirina trano, miaraka mahandro sakafo, miaraka misangy sy mampilalao ny menaky ny aintsika. Mioty malalako. Tsiky fitiavako. Ahoana, tsisy n'inon'inona adino intsony a? Ee, efa tafiditra anaty fiara daholo ny entana rehetra ka. Ka mandehana ary aloha papa sy maman raha andeha hividy voan-dalana e! Sady za koa mbola miandry an'i Tsiky. Fa nga ho avy eo Tsiky ry Mioty a? Ie! Hanao veloma antsika ange hono izy e! Hay, raha izany dia aleo aloha izay andeha vetivety aloha. Ary saro-pisainana ny anao lahy an! Iny tokoa iny. Manao ahoana dada sy neny? Salama tsara anaka. Salama tsara. Tsara fa misaotra. Lozanay vetivety aloha nareo roa kely raha izany fa ndeha hividy voan-dalana eny Mahabibo eny izay e. Ndao ary e! Miandry eto izahay. Bonjour Tsiky. Bonjour. Tonga ny fotoana ary Tsiky a. Tsy maintsy andeha hitodi-doha hiverina any Iarivo izay. Sara-toerana indray izany tsika. Tsy hifankahita intsony indray raha tsy afaka andro maromaro. Resy nielanelan-tany tsika ka tsy maintsy hifandao. Nefa. Matoky aho fa na dia mifanalavitra aza isika dia tsy hifanadino na dia iray segondra ary aza. Ianao ry Miotiavako a! Misoko mangina toa oram-panala ny angolon'ny fo eto am-pisarahana. Ny tava anefa no tsy mifankahita. Ny tanana no tsy mifandray fa ny fontsika kosa iray miara-mitempo fitiavana. Tsika. Marary tokoa izany mpifankatia hisara-toerana izany kanefa atao ahoana moa? Mioty a! Tsy hiala aminao ny fitiavako. Matokia. Aza matahotra ianao ry fitiavako fa tatamo manaja tena ny aty. Lehilahy tokam-pitia ka tsy manana afa-tsy ianao. Toy ny voangaly aka maty ankazo tokana e! Tokana aminao ny foko. Etsy ho fafako ny ranomasonao dia mangina. Fehiny mafy farany eo an-tratranao ary tsika. Fehiny mafy farak'izay hainao. Toa tsy ho vitako sahady izany velona lavitra anao izany. Etsy ary rahavako. Avia eto an-tratrako izany malalako izany a! Tsika. Hum, ary mangina amin'izay moa e. Voahangy a! Jerenao ange Tsiky sy Mioty e! Fa mihina mafy ery izy roa kely izany. Ndry ry Tony e! Mafy tokoa rehefa hisara-toerana a! Tsy maintsy anefa. Reny fa miverina papa sy maman ry Tsiky a! Tonga izay ry izy roa kely a! Ie, dia handeha tokoa moa izany nareo telo mianaka e? Tsy maintsy handeha izay ry Tsiky a! Nefa manantena izahay fa hanaja ny teny nomenao anay ianao an! Aza matahotra nareo ry dada sy neny fa vao vita mihitsy ny fianarako amin'ny volana ambony dia hiakatra aho hikarakara ny raharahanay an! Hay! Dia misaotra an'i Sesady amin'izany toky sy fampanantenana izany ry Tsiky a! Raha ny aminay indray an! Vonona foana izay e! Izay sisa no andrasana! Izany tokoa ry Tsiky a! Miandry anao foana aho an! Ie! Ka ny fotoana moa mandeha, ny andro koa efa mivalo maraina. Aleo angamba ka tadalana izay e! Mbola lavitra ny lalana. Veloma ry Tsiky a! Veloma dia ataovy tsara ny fianarana a! Eny e, omen-dalana tokoa nareo telo mianaka. Tongava soamatsara any Antananarivo e! Tsy ho azon-tsampona eny an-dalana. Andriamanitra anie hitarika ny dianareo. Tsy misy teny ambara intsony aho fa veloma e! Veloma tsika, aza manadino aho. Tia anao foana ny foko. Velomy mioty, mandra-pihaona. Endrey tsara izany malalako izany an. Velomy mioty. Veloma ry sery tsika. Veloma tsika. Veloma dia bon voyage daholo e. Bye bye ny malalako. Je t'aime. Je t'aime Je t'aime aussi Tsiky. Ndry, fa tsy mioty ve ity tazako mivimbina poketra ity e? Ee, tena izy tokoa io. Hay efa tonga dia tsy miteny e. Aleo aloha hanatonako. Manao ao mioty? Salama fa misaotra. Hay ve ianao efa tonga dia tsy niteny e? Fa oviana ianao no tonga? Tamin'ny herinandro. Ah, ny ray kosa dia tsisy bisous akory ve aty? Fa angaha mbola tsy ampy ny efa azonao tany amin'ireny sipanao be dia be ireny e? Ah, be dia be izy e! Ianao irery ihany ange no miaraka amiko e! Soa ihany aloha fa mbola fitiavana nadio tsy nisy n'inon'inona no niarahako taminao e! Na tsika aza tsy mbola nifanoroka akory ko. Ee dia bisous amin'izay ary e! Mbay tagny! Ary aleo aho handeha fa maika ka. Fa ho aiza ianao? Andraso dia miaraka tsika. Aza mifampisintosintona ety imason'olona ety an! Ary izao no lazaiko aminao, efa manan'olon-tiana hafa aho fa aza manelingelina intsony ianao mazava izay e! Fantatro daholo ange ny ditranao tamin'izay lasa tamin'i Mahajanga ireny ry Nathan e! Mioty ahy mifona akia. Tiako ange ianao e! Dia atao aiza ry Lily sy ny tariny? Ka ianao ange hoa no tena tiako fa tsy Lily izany e! Ha! Ataoko fandaniana andro fotsiny ange ireny e! Maharikoriko ahy na ny miresaka aminao aza. Lehilahy tsy misy fotony, tsy matahotra an'Andriamanitra. Miesora ianao andehanako fa tsy. Ndana koa ny rangahy mandeha any e! Mbola hifampitady tsika. Tsy mahalala an'i Nathan e! Ho avy aminao ny tsy mety e! Hum, mila mihetsika ialahy ry Nathan a! Tsy maintsy lasa vadiko ianao ry Mioty a! Tovovavy manankarena sy tsara tarehy toa anao ve dia avelako ho an'ny hafa e? Ah, hiady hatramin'ny farany aho. Ka nanahoana ry Tsiky? Efa voazara daholo ve ny invitation tany amin'ny fianakavianareo sy ny namanao rehetra? Ie, efa tamin'ny herinandro iny ange dia efa voazara daholo e. Dia firy tokoa moa izany ny olona nasaina avy taminao ry Tsiky? 150 mahery kely eo. Mitovitovy amin'ny antsika ihany ange izany ry maman e! Efa milamina daholo izany ny zavatra rehetra ko! Dimy andro sisa izany dia migadona ny mariazinareo roa kely. Ilay andro iray toa zato. Hay, tsy andriko mihitsy ka! Dimy andro tokoa sisa moa izany dia ho eo anilanao mandrakizay ary tsika e! Eh! Dimy andro koa izany sisa ny fara-fanananay anao ry Mioty a! Aza malahelo ry Papa a! Zanakareo foana ange ahy e! Eny ry zareo a! Tsy aleo ve hangata-dalana amin'izay aho? Efa manomboka ho maizina ihany izany andro izany a! Ndao ary fa omen-dalana se e! Mandra-pihaona indray e! Ndao fa ateriko eny am-bavahady ianao ry Tsiky a! Rahampitso maraina amin'ny valo tsika miofana farany any am-piangonana a! Iny izany le vady mioty atao mariazy aminy amin'ny sabotsy izao a! Dia miala tsiny amin'lah lesy ny bandy a! Tsy maintsy ho vitaiko androany ny momba an'lah! Ehe, reo fa mifanoroka mifanao veloma ary iny fa mamelona moto ary aleo arahako ny fiara vato rindra. Ataovy veloma letsy ny tany a! Za no anjara mioty fa tsy elah velively. Rehefa maty elah mora amiko foana ny maka ny fony e! Ary maninona koa ary io fiara io no manaraka foana e? Efa omeko lalana nefa mbola tsy mety mandeha ihany. Aleo mody andehanako mafimafy e! Ohatray marina, toa vao maika koa izy mandeha mafy. Hafahafa ity ka! Ary aleo itony ity lalana maizimaizina tsy misy baiko ity amin'izay no anaovako azy. Ary mandeha mafy be mankaty amiko ange izy izany e! Ataovy veloma letsy ny tany a! Any amin'ny mandrakizay mihaona! Dray marina fa inona ary no ataon'ity fiara ity izany? Mamantana aty amiko ange izy izany e! Ma. Ma. tena ahoana loatra e! Dia izao ve sisa ny niafaranao e? Ahoana izany ny mariazintsika? Dia ho nofy daholo ve ireny lasantsika ireny e? Iny fa nahatsiaro tena izy ka. Tsiky a! Tsiky! Tsiky. Fa, fa, fa aiza izany? Ah, ny lohako, ah, marary, marary mioty ah. Ao e, aty amin'ny hopitaly ry ianao aiza mihetsika mafy. Aza miteny betsaka ihany koa fa mbola vizana be nge ianao e. Fa iza namono ahy? Nathan re a! Nathan? Iza izany? Dia aiza izy izao? Te ho lazaiko amin'i Tsiky ve? Aleo rangahy ho tsorina aminy a! Olona nikasa haka vady re izany fa tsy nanaiky ahy e! Izy no nandona anao tamin'ny fiara. Dia efa maty novonoin'ny fokonolona izy. Va, vady hoe? Ohatray marina! Fa manina ianao ry Tsiky a? Kofokofoka be izy marina. Sady ohatran'ny miakatra ny masony izany. Tsiky a! Tsiky a! Ao! Avia akia no atao tratrako ny lohanao. Andeha, andeha ry Mioty a! Tsy vitako intsony e! Ti, tiako ianao any am-pa. Am-paradisa Ka aza miteniteny foana re ry Tsiky. Vohitra feno fahasambarana. Ka Veloma Tsiky aza. Mioty. Tsiky! Tsiky hoa! Verena moky Fa tena ahoana loatra re ny fiainana anjara mahafantra toy izao natolotra ho ahy. Tsiky a! Tsiky! Fa misy inona ary Mioty a? Nanao ahy Tsiky? Tsia! Fa inona ity mampitaraina anao e? Fa misy inona? Maty! Maty Tsiky ry papa sy maman! Maty hoe? Andriamanitra! Fa lozina re ity ry lanitra ô! Andriamanitra ô! Folo taona androany izay no nahafatesan'i Tsiky. Folo taona lasa niainako ilay ora nangidy indrindra tao amin'ny fiainako. Tsaroako tsara iny ora iny. Tsy tantiko ny nahita azy nitaraindraina tamin'izay. Nareniko ny lohany dia Nahankiko teo an-tratrako. Avy eo niangavy ahy izy mba hatohako eo amin'ny molony ny sofiko. Tampoka teo anefa, nikofokofoka mafy Tsiky. Latsaka tsy nijanona ny ranomasony, nitsipatsipaka ny tongony. Vangan-dranomaso matevina nilatsaka nandeha ny tanako nihazona ny fony. Nitrena mafy farany izy. Niakatra ny masony, niondrika ny lohany. Tsy nitempo intsony ny fony. Teo am-pofoko nitapitra ny ainy. Folo taona izay ny lasa. Taona maromaro niambozonako ny hazo fijaliana noho ny hetraketraky ny hafa kanefa tsy nahakosika ny fitiavako azy izany. Efa mananika ny faha 35 taonako aho izao. Mbola ny fitiavany ihany no manjaka ato am-poko. Nivoady ny tsy hitia intsony aho. Hajaiko ny toky sy ny dina nifanomezanay. Hozakaiko ny hazo fijaliana natolotra ahy. Mino aho fa any am-paradisa mbola hifankatia mandrakizay izay sy Tsiky. Mandria am-piadanana ry Tsiky fitiavako. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Anjara mafaitra. Tantara indray miseho nosoratan'i Zoto. Ralala no Rakoto. Christophe Rabearimanana no Tsiky. Faly no Nathan. Rojo Ranaivoarisoa no Mioty. Iarimampionona no Voahangy. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arifony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto.